Nanarapy ah, satria ny rap zao mila ampisainana io, de teo ny aingam-panahy eto an-tanàna zao, korotana manjaka amin'ny fatrana, miaino anatin'aizina to lasa fajambana, voaka manantena mba miandrandra fahazavana, fa vao maina nampitsofina ary mpitondra fanjakana. Taiza aiza eto ary le madio mangara samy vola no mibaiko ny lalàna, de ny lalanay malama nefa tsy maintsy ampitana, fa rehefa tezitray mirongatra tsy tana, malalaka ny safidy nefa mbola be mimesina, minimikipy lafa tsy hoe tsy mahatadidy lesina, le fotsy mena maintso mifaneva no vetesina, lasa fitiava kely de mivahoaka no verezina be ny karamaina tamin'ny 5000 ariary, de lasa nanadino mifatrana efa miariary. De ho aiza ary reto taranaka manjafy savenareo amoko tena zay ko zatra miafy? Raha mba nangataka tsy nisy ny ankolafy, mba nanolotra fa ny zanany any nytoanany any andafy, taraina hatramin'ny tany aleo apoka keto tony e, tsy vola fa inspice samy misy aty amin'ny gony e, mba meo ny fahalalahana de terre mba vitsoro reo tsy melika voakadra fa noho ny hoe tsindry vola e an. De aza asiana saritsary-pahalova tena tsony, fa ny gasy efa mahantra mihozongozona amin'ny finoana. Firy ny olo marina ny cause de mivinoana? Firy koa ny tsy manana an'ity de tsy nenona? Firy koa ny zandry kely miditra an-tsekoly fa hatramin'le sotoavina ny simbain'ny kolikoly? Firy ny nanapoaka hoa de iza amin'ny voaheloka? Karazan'olon-dratsy aty masama mierikelika, tatsary miady ala mitady latsakemboka, ny dokera moa efa kopy tsy mikaly ratsy tsemboka, madame ery mivarotra ny zanaka ty noana, normal e bandy raha lasa manaonao foana, satria ny anjaranay efa mipirina any am-paosiny, voky izy de lasa avy eo koa nentiny ny sakosiny.